Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Fetra farany na diso aoriana. Nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony. I Arimampionona. Christophe Rabearimanana. Oly Ravaka. Nofy. Arivony. Zoma Aminirina. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Mihary Fy. Andro fahatelo. Lasalasa borona ange izany zanako izany e. Nga ianao io tsy mba nalazo vita baka miaraka amin'ny ankizy? Lasa nisoavin'ny merina any daholo ange ny namanao e. Tsy mazoto amin'izany aho ry Dada. Maninona? Aleo ny ankizy handeha rehefa te handeha. Sady izaho sy Liva efa hivoaka rahampitso dia aleo aho mba hitsotsotra ny mbany hanala havizanana. Tana ry Mamatoa fa aleo tohizako ny raharaha raha vizana ianao e. Maka aina tsara fa henjana ireny fifohazana tamin'ny 3 maraina nandritra ny andro fanadinana ireny. Ho tohizan'i Dada izany ity sasany ity e? Eny ho'a, ndana matory fa toaka eo. Eny aroko. Fa hono koa aloha ry Dada. Ahoana izay anaka? Mahazo mijanona any amin'ny Live eny Ivato marina ve rahampitso sabotsy dia lahady maraina miverina mody aty Lazaina? Fa n'inona hijanona any ianao? Ka hozy Liva hoe. Azon'ny izy ve anja a? Marina fa efa vita vodiondry ianao sy Liva, saingy efa nifanaraka tsika teto a. Tadidinao tsara angamba? Nifanaraka tamin'ny inona moa? Tsy mbola vadin'ny ara-dalàna ianao ka ho azony entina resy irery kalakely a! Mbola azony atao tsara ny manolo anao rehefa mahatsatso ianao ka mahaiza mipetraka. Tsotra ny teniko a! Raha mbola tsy tanteraka ny mariazinareo dia aza manantena ny hatoritory any izany na hisy tsunami aza. Mazava? Dia, dia. Tsisy dia. Fanajano ny tenanao no tenenako an'izany. Aza manome vahana ny fakam-panahy sao vovo hanenina. Dia, dia ahoana izany no ataoko? Mody ianao izany rehefa hariva ny androko. Izany ve dia sarotra be? Fiara angaha no tsy ananany hanaterany anao? Hatory ihany aho, hatory ihany. Hum, tsy fantatrao marina izany atao hoe lohan-dahilahy. Dia ahoana ary Anja? Ty ndry ve ty tranoko ty? Ie, tsara be. Ohatra ny tranombazaha ny tranonao, maty-honina be. Zany lova navelan'ny tompoko lahy dadanay ho ahy ty ry chérie a. Ary vao haingana izy ity no navaozina. Dia zao hitan-dry mijajika be zao. Ah. Ka zao a, raha tian-dry dia aty Ivato isika roa mipetraka rehefa vita mariazy. Mety amiko foana rehefa eo anilanao Raniva. Zany a, tiako ange ianao ty ry Anjy e. Tiako tena tiako. Ary aza misakotrokoroka moa na izany aza e. Tsy mampahazo aina mihitsy ny zavatra ataonao. Azafady ary e. Eo ary fa tsy hikasikasika intsony aho. Sady ajanony amin'izay koa ny toaka io ka. Jereo anie ianao raha tsy efa mivembena be e. Mbola anaty trano lazaina ange ianao ry Liva e. Ry aiza ary aho izay mivembena eo. Io aza saika ampiako fa kely loatra ko. Dia eo lasa mankarary an-doha fotsiny. Ary ndry ka tsy mba hanandrana kely. Haa, chut. Te hisotro ianao dia misotroa fa aza mampianatra hisotra an-drenirano maloto ireny. Fofony fotsiny aza makan-doha maika fa hampiditra azy ato am-bavako ato. Ary ianao io ange ry Liva tsy noheveriko ho tia toaka be ohatran'izao e. Andro hafa fotsiny akia ry Malala fa sisan'andro hafa. Vavanoaro zaza ty fahatongavan-dry voalohany aty an-tranoko ty fotsiny aho dia dia izay no mahatonga mba mirevy kely. Ah, mahafatifaty ange ty fofombadiko ty e. Aza misakorokoroka hoa ianao fa tsy tiako. Sarotra tenenina. Iza ty e? Fa nareo koa rangahy ohatran'ny mareraka be a! Ary aoka izay ho ahy io toaka io dia atero any amin'i Dada koa fa alina ihany ny andro. Liva, fa vilinao aiza indray ity fiara? Fa tsy hoe hody ve tsika? Mivoaka aiza izao ity kirihatr'ala be ity? Tena tsy lalana mody any lazaina ange io e! Fa inona no mamaky an-dry e? Andao aloha haka rivodrivotra ato anaty ala ato dia avy eo ry ateriko mody. Haka rivotra ahoana indray ary fa andao hody hoa fa alina ny andro. Calme fotsiny akia dia arao le rythme a! Ary aleo aloha asiana mozika kely fa mangingina be izany. Hum, manatona amin'izay ety akaikiko ety chérie a. Alors ireny akanjo manavesatra an-dry ireny dia avia. Esory ny tananao fa aza mikasikasika. Fa inona ity? Tsy menatra akory ianao manatsofoka ny tananao aty an-damosiko aty. Aza masiaka akia ny kely a. Fofombadin-dry ange ahy e, sao dia anodinin-dry ary izany. Dia mialà tany ianao an fa aza manao an'izay mahasosotra. Nareo rangahy mipetraha tsara. Fa inona ary no tadiavin-dry e? Hein? Tsy efa porofo mivainga amin'ny fitiavako an-dry nga ny fahavitan'ny vodiondrintsika. Dia mbola inona indray ilay mampiahiahy an-dry? Hein? Tiako ange akia-ndry ry Anjy e! Tsy ho reraka mihitsy ny vavako mamerina an'izany. Saingy aza ampijaliana kosa ilay bandy na izany aza. Tsy midika inona izay vodiondry ry Liva a! Tsy mampivady antsika ara-panjakana izany. Vita soratra eny amin'ny firaisana isika vao iray mandrakizay. Hay kosa! Fa hatreto aloha dia fofombadinao fotsiny ihany akafempero ihany ny fihetsikao amiko. Izay izany ny tena vavan-dry? Ie, izay ny safidiko sady fanajako ny tenako. Raha tia ahy ianao a, dia mahandry. Fa matoa ianao mbola misisika dia tsy tia ahy fa mitsiriritra fotsiny. Ka raha tsy paisako hangetaheta ambony lakana foana eto. Fa mopera angaha ny fiheveranao ahy ka hahazaka an'izany? Asa! Mivoata any rangahy ianao fa manirikiry e! Maninona? Mivoaha malaky ny fiarako hoa ianao fa mandany lasantsy fotsiny. Marenina ve ianao e? Mivoaha hoa ianao! Liva! Mivoaha ry anona fa maika hody ah! Liva! Dia avelanao irery eto amin'ny maizimaizina eto kosa ve aho? Ka izay no tadiavinao ka! Dia dia raha firavirain'ny tsolamboto aty anaty ala aty aho dia mba ahoana? Tsy raharahako e! Rehefa tsoahana ihany dia aleo any zalahy. Aza avelanao irery eto kosa ry Liva a! Ianao ve adala e? Veloma ianao e! Adios partenaire! Tena tsisy olona mivezivezy mety ato izany. Sa tsisy andrin-jiro mirehitra na dia iray aza? Dia aiza ho aiza eto amin'ity ala sapin ity ary ilay lalan-kely mivoaka ny arabe teo? Ity sampanana ity izao mankaiza? Dia ity mankaiza? Ary ity fahatelo ity koa mankaiza? Tena very aho marina. Maninona koa ary Liva manao sangy ratsy amiko ohatran'izao e? Hum, tena mampatahotra koa rangahy ity lalana ity ka. Rakotra ala mikitroka ny sisiny havia sy havanana. Sady tsy misy tamingan'olona mandalo na ny iray aza. Hein! Aty ve izao tsy misy mpamosavy? Tahaka izay tary amin'ny arabe tary ihany ny lalako fa tsy nanivaka taty ka. Oay e! Ary misy olona ange ry aloha izany e! Inona koa no mampitangolingolika an'io eo ambody sapin eo? Draso hoe e! Ah! Vehivavy izany sa lehilahy e? Andraso, toa vehivavy ka. Ny volony aza lava be ko. Ah, aza hita ho karaha nenitoa. Soavaliny io aty elah androany ry Fetra. Ah, nefa mpamsa ve dia kanjo fa tsy miboridana? Andraso mihitsy aloha anatonako eny rangahy. Andraso. Dia voninona ihany ity taba-biriky be ity. Vao mitapitapy eo tonga dia zerako amin'ity. Tsy ananako antra mihitsy. Eh, azafady hoe fa maninona eto kay ianao azafady? Vonjeo aho ramose fa very aho. Very? Fa very ahoana? Narian'olona taty an'ala dia tsy mahita ny lalana mody. Mba vonjeo re tompoko fa na ariary aza ange tsy tsisy aty am-paosiko e. Izany ve? Fa aiza ianao no mipetraka? Any Lazaina. Dry, any Lazaina ve ianao no mipetraka dia tonga aty an-kodahoda be aty e? Aa, andraso, mitonia aloha ianao dia vaovao ny ranomasonao. Miangavy re ramose mba atero any Lazaina a! Lelafiko ny faladianao. Fetra aloha no anarako fa tsy ramose izany e! Vao 25 taona kosa ve dia ho ataonao hoe ramose sahady? Ee, ary aza mitomany intsony hoa! Simba ange le endrikao tsara tarehy mahafatifaty e! Iza tokoa aloha no anaranao raha tsy mahadiso e? I Anja. Faly mahafantatra an'i Anja. Ndao ary aloha ianao entiko mivoaka an'ity ala sapin ity e! Rehefa tafavoaka ery an'arabe tsika dia manakana taxi mody makany aminareo. Tsy maintsy tonga any an-tranonareo ianao anio alina fa aza manahy. Izany an! Ary aza mifokofoko ohatran'io intsony moa e! Mbola mamerina fisaorana anao aho Fetra nanatitra taty aminay a. Raha tsy nisy anao angamba dia maty any antsika sy ny tahotra tany aho. Tsy misy isaorana ho any amin'izany e. Rehefa tonga aty aminareo ianao dia izay no zava-dehibe amiko. Tandremo fotsiny amin'ny manaraka tsy hijanona alina aty anaty ala sapin aty fa i Fetra ange ka tsy ho eo foana hanampy anao e. Ianao koa. Eto angamba ny ala re a. Efa ry tazan-davatra mirehitra jiro ry mantsy ny tranonay. Tsy maninona fa aleo ho vitaiko dia tongotra amin'izay ny lalana sisa. Ae, ajanony eto izany sôfera a. Ndeha ry zatsy e. Ary mijere lalana tsara sao voafingan'ny bozaka ao amin'ny maizimaizina ao a. Velomy Anja. Velomy Fery. Bonsoir Dada. Manao ahoana ny zanako? Dia atao taraiky ry tony e. Fa maninona ny alina be vao nody? Fitohanana be tany an-dalana taniko. Hum. Ary nankaiza i Liva angaha izy tsy nanatitra anao? Nanatitra izy ka fa. Tonga dia lasa ve fa tsy nandroso? Mbola maika be hono izy dia tsy afaka nivily. Hay! Ary avy nitomany angaha ianao izany? Hum. Bongo be mantsy ny masonao roa. Izany ve? Hum. Ditsoka fotsiny io ry dada fa tsy avy nitomany izany aho. Fa angaha mena be mihitsy? Eh! Raha tsy izany ve hanontany? Hum. Sady ohatran'ny tsy faly izany mihitsy ange ianao e. Angaha tsy nahafinaritra ny fiarahana tamin'i Liva? Nahafinaritra ka! Tena tsara be! Izany an! Dia inona avy no nataonareo roa tany? Nijery télé dia nisotro jus dia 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 inona koa moa? Ah! Nitsangantsangana tany anaty ala. Ary hitako ny akanjonao feno volon-tsapaingo. Aiza izany mbola nanitady tany anaty ala tany nareo? Ah! Inona no mampataitra anao e? Sahala amin'ireny nanafin-javatra ireny rangahy nareo ko. Soloy ireny akanjon'ny hoditrao ireny dia ndana misasa fa efa sakafo tsika. Ok dada. Mifona aminao aloha ry dada fa tsy afaka hilaza aminao ny tena zava-nisy marina. Tsy sitrako raha noho ny amiko ny hampiady anareo sy Liva. Orange, eo anilanao. Nanotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Fetra farany na diso aoriana. Nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony. I Arimampionona. Christophe Rabearimanana. Oloravaka. Nofy. Arivony. Zoma amin'ny Rina. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Mbola hitohy.